Na ny tombotsoanao, ialany ny fiankinan-doha tsikelikely ka farafaharatsiny hisian'ny fitoviana zany rehefa miady hevitra. Fa ny zava-misy ozy amin'izao fotoana izao ary tsy mety adinoko izay vao mbola masoandro ho an'le Na Malagasy. volana aza tsisy. Na volana aza ozy sy Ratolojanahary tsisy. Ka manahirana be zany fa sarotra ny miresaka an'ilay izy an! Tena sarotra satria vi- mety ho vetivety kely dia hoe ny fankahalana zany, mety mora kely ny hisintomana an'izany. Misy Ilay ho avin'le firenena Malagasy mihitsy zany an! Tsy ilay Malagasy eto amin'ny tanindrazany no lokan'ady lehibe amin'izao fotoana izao. Efa Ah, mandeha be ny vetivety ora. fotsiny, vetivety Iray fotsiny minitra. amin'izay zavatra Mifarana ny nitenenao izay ka. fandaharantsika sy Ratolojanahary. Zavatra amin'izay nitenenao izay fotsiny hoe nisy olona niteny teto amintsika tadidiko hoe tsy mila ny avy any ivelany izany tsika. Mbola eo izany olona izany amin'izao. Fa tsy haiko fa ny zavatra misy toa ohatran'ny tsy dia ilay izay ny zavatra nitranga tamin'ny 2018 izay no zavatra hita amin'izao sy ny zavatra nitranga tao aorianan'izay. Ah fa fanamarihana kely fotsiny tao anatin'ilay zavatra Ny tenenina. manipulation de masse iny. Betsaka ny ady hevitra mbola tiantsika ho resahana momba an'io resaka io ry izy telo mirahalahy fa Any ambadika any izany misy manadrohadro ny amin'ilay hoe dia nentin'ireo collectif de candidats fotsiny ny vahoaka dia rehefa nentina dia ohatran'ny hoe voasambosambotra fotsiny dia any dia migadragadra any dia any dia mararidratra sy ny sisa ohatrohatran'izany an. Mila fitandremana be ho an'ny mpanara-dia ny collectif de candidats satria tsy mitovy ny tolona politika.